Fantatrao ve ny atao hoe fahamarinan'olombelona? Etsy ange faritantsika ny fahamarinan'olombelona. Mba tena zava amintsika Malagasy mpiara-belona. Mety efa nisy nahare, mety efa nisy nahalala, mety nisy koa anie ny nahita fa nisalasala e! Raha ny endrik'isehoany dia toa maromaro ihany. Efa tsy latsaky ny 10 raha ny fantatra amin'izany. Raha hitanisa sy hilaza ety am-piandohana dia ao ny fananganan-jaza tsy manaraka lalàna. Ao ireo asa fanompoana mendri-panefana trosa, aoka ireny tsy hadinoina fa mahavoasazy miavosa. Ny fanambadiana an-tery na koa fanondrana ny taova. Ny asa trano atao an-kery mila ialana, mila aova. Fanararaotana ara-nofo ho tombontsoa ara-barotra, izay ampiharina amin-jaza ka mety handraisan-tsazy sarotra. Fanararaotana amin'izay fivarotan-tenan'olona izay ataon'olon'iray na antokotokon'olona. Misy koa ireo fampiasana mendrika fanandevozana na herisetra izay tsy tana miaro asa an-terivozona. Ao ny famarotan'olona mivantana ankolaka. Mbola henjana ny tolona, ady mafy no miantoraka. Sazy henjana no miandry izay minia manao ireo. Trano maizina lamandy, mandra-maty aza hiteo. Fantatrao avy amin'ireo ny fahamarinan'olombelona, ka ndeha sorohana hatreo ilay fahavalo mpiara-belona.